Bijouterie Pantso mividy volamena, mivarotra sy manamboatra firavaka volafotsy sy volamena, sahaza ho an'ny rehetra. Manatona ao amin'ny Galerie 9 Tsaralalàna, box 8 na building complexe Ampiflo. Aiza matahotra, vetivety ireo tasy dia afaka, alona fotsiny, tsy mila mikosika be intsony, tena mora madio ny lamba, manitra sady tsy manimba tanana ny vovon-tsavony S23. Matezatol manolotra anao ireo entana azo antoka sy mora indrindra ho aminy. Tôle ondulé, galvabac, tuile siam, amin'ny loko sy refy izay tiavanao azy. Matezatol ho amin'ny fanorenana maharitra sy mateza amin'ny vidiny tena mirary. 20 taona mihoatra ve ianao? Maniry ianao vaksiny miaro amin'ny coronavirus? Aza misalasala ary manatona avy hatrany ireo toerana voatokana anaovana vaksiny any amin'ny faritra sy distrika misy anao na mbola tsy nisoratra anarana azy. Mitondra kara-panondro, tongava fa tombotsoa anao sy ny ankohonanao ary ny manodidina anao ny fahavitanao vaksiny. Vaksiny mahomby sy azo antoka ny ampiasaina eto amin'ny firenetsika. Glisse. Découvrez les nouveaux soins capillaires adaptés à vos besoins. La qualité professionnelle pour vous. Schwarzkopf. Probat, la puissance qu'il vous faut. Disponible dans toutes les stations Jovena. Disponible chez Chamsoul. Disponible chez les distributeurs agréés dans tout Madagascar. Madula Landava miaraka amin'ny Lark. Cool. Lark savony. Lark manolotra ho anao ny logité. 5G Batelma, des actualités uniques, dynamiques et renversantes dans le JT. Takariva ny alakamisy fasivy ny volana desambra taona 2024. Finaritra indray tompoko lasy tompoko vavy mandroso ao anaty tokantranonao atao anatin'ny logité ny tenako amin'izao takariva izao ary manasa anao mampanajana sy ampitiavana ihany koa anaraka ny fampahalalam-baovao hatramin'ny farany. Indray atao avy hatrany ary ireo matoam-baovao nisongadina ho an'ny andro any. Andro fahefatry ny fotoam-pitsarana ny raharaha Apollo 21 andro any. Nandany fiampangana azy ho isan'ireo atodonikotrika ny fanonganam-panjakana ihany koa isareraka. Mijaly amin'ny fahazahoana rano fisotro ireo voafonja ho Atsiafa, nanome fampitaovana fanangonan-drano ny CNIDH. Andro iraisam-pirenena iadina amin'ny kolikoly ny andro any. Ametraka paikady sy fanamby-vaovao i Madagasikara anoherana ny kolikoly. Anolotra entana vaovao no sady miavaka ho an'ny mpankafy ny Egeo Shop manomboka ny 10 hatramin'ny 24 desambra mandritra ireo hetsika indromiataona etsy amin'ny plaza Ampeflo amin'ireo fotoana ireo. Any ivelany, nametra-pialana ny Prime Ministre tao Burkina Faso noho ny hetsiky ny vahoaka tsy misy fiafarany naneo ny tsy fankasitrahana ny fitondram-panjakana. Isan'ireo ampaham-baovao arahina ao ato anatin'ny logité ireo voatonona tesy ambony ireo fa izao kosa andeha hidirantsika avy hatrany ny fizarana voalohany ny fampahalalam-baovao na ny alahena. Raharam-pirenena avy hatrany no isantarantsika ny fampahalalam-baovao an'ity takariva ity. Andro faefatra ho an'ny fitsarana ny raharaha Apollo 21 ny andro any. Niatrika ny mpitsara teny anosy andro any, ny razanak'olona William Ivona isareraka. Ny ampangana azy ny firasana tsy kombakomba tamin'ireo voalaza fa atodonikotrika ny fikasana ifofony ain'olom-panjakana ambony eto amintsika. No mariny isareraka teo anoloan'ny fitsarana nefa ny fandavan'izay fikotrehana fanonganam-panjakana izay. Nambarany ihany koa fa tsy nanana eritreritra ny amony ny filoha mihitsy izy. Dia rahantsika ary ny fanazavana mahakasika izay. Izavy moa ireo voapanga amin'ny raharaha Apollo 21 ka voaroroy noho ny fikasana ifofony ain'olom-panjakana ambony sy ny an'ny filoham-pirenena. Isan'ireo olona 20 mahery miatrika fitsarana Paul Rafanoarana, teratany malagasy frantsay sady mpandraharaha no zandary ihany koa teo aloha. Voasaringotra ihany koa i voangy vadiny, i Philippe François, lésionnaire teratany frantsay sy ny vadiny. Mpiasa eo anivon'ny banky foibe isan'ny voaroroy amin'ny fikasana ifofony ain'olom-panjakana ambony eto amintsika kosa i Razafindrakotoaina Marie, i Victor Ramadra, efa nitanany andraikitry ny Prime Ministre tamin'ny fotoana nitondrany ny filoha Didier Ratsiraka. Misy amin'ireo manamboninahitra teratany malagasy ihany koa nefa no voaroroy amin'ny raharaha Apollo 21.
Jeneraly misotro ronono i Razakary Manana Ferdinand, isan'ny mpikambana atao amin'ny kabinetra ny praiminisitra Gouili Razanamasy tamin'izany fotoana, mialohany nandraisana ny toeran'ny PDS ny tanàna Antananarivo. Ny tolakandro teo no noenona teny Anosy ireo zandary 4 mirahalahy sy miaramila iray, voarohirohy ho nisy fifandraisana tamin'ilay Frantsay Philippe François, saingy nandahy izany izy ireo ary nilaza ho tsy mbola naheno ny momba ny Apollo 21. Nanazava izy Dimla fa ny asa mahampamily nanakaramana azy ireo ihany no nataony, ka tsy manao afa-tsy mitondra ilay vazaha sy manatitra azy amin'ireo hotely eto Antananarivo. Amafisin'ireo zandary sy miaramila voarohirohy kosa fa indraindray mirava alina be ny fivoriana hatrehan'ilay Frantsay na mankany amin'ny faritra, antony mahatonga azy ireo mitondra pasy. Androany maraina tamin'ity andro faefatra ity ihany koa no niatrika fitsarany irandrezanak'olona William Mivon na Isareraka mpanakanto. Ny ampangana azy ny firaisana tsokombakomba tamin'ireo voalaza fa atidonikotrika ny fikasana ifofony ain'olom-panjakana ambony eto amintsika. Namafisiny Isareraka teo anoloan'ny fitsarana nefa ny fandavana izay fikotrehana fanonganam-panjakana izay. Nambarany ihany koa fa tsy manana eritreritra ny amon'ny filoha izy. Lafim-baovao hafa kosa indray, tsy ampy ny fisitra ny voafonja rano fisotro madio eny Tsiafa, any ka lasa voafetra ho rano iray tavoahangy isaky ny voafonja ihany, raha tokony hanana anjara rano 20 litatra isan'andro ireo voafonja. Ho famahany izay olan'ny rano izay indrindra ary no nahatonga ny CNIDH namaty siny be fitehirizan-drano miisa 4 ho an'ny toby fiarenany eny Tsiafa. Tafiditra indrindra ao anatin'ny fanamariana ny herinandro ny zon'olombelona. Teny antoerana mitatitra amintsika ny antsipriany izay miarso rojo ravaka sy Dolpha Kotinena. Resaka von'olona, ny fanaovana takalonaina na ihany koa noho ny fanafiana amin'ny tampejina. Miompana amin'ireo amin'ny ankapobeny ny eloka ireo mamita sazy eto Tsiafa. Mananika ny 200,000 ny voafonja eto amin'ity toby fiarenany ity. Avy roeny amin'ny fenitra tokony ho izy ho tarimarika io, any ka lasa miteraka lesoka amin'ny fahafahana manaja ny zon'ireo voafonja amin'ny maha-olona azy ny fahatereny ny foto-drafitrasa. Hitantsika tsoa ilay surpopulation, raha ohatra ny raha tena izy amin'ny eran-tany zany dia tsy tokony ohatran'izao satria raha olona 900 zany 900 mahery kely no tokony ho ato, ary izay mahatonga an'ilay olona efa tsy droit tsony iny zany hoe mitehaka aloha dia gauche indray dia mitehaka dia avy dia havanana sisisisy any ary dia efa tsy voatasady ilay zoa noho izay ataoko hoe tsy fampiny ilay foto-drafitrasa. Manana olana amin'ny lafin'ny rano ihany koa nefa ny Fonjabe misy fiarovana manokana eto Tsiafa, mitarika rano avy any an-tendrombohitra na matsaka rano isan'andro any Ambatofotsy izy ireo vao manana ampiasaina. Nefa rano fenitra isaky ny voafonja farafahakeliny ny tokony hanana anjara rano 20 litatra isan'andro. Ho famahany izay olan'ny rano izay indrindra no nahatonga ny CNIDH voameram-pirenena maleo tena misahana ny zon'olombelona hanome siny be fitehirizan-drano miisa 4 ho ampiasain'ireo voafonja eto Tsiafa. Noho ny lalànantsika zany manome ny CNIDH ny fahefana andeha hidina hitsidika ny totoerany tony amin'ny fotoana tsy mampilaza dia nanao an'izany zay fa volana vitsivitsy lasa. Tamin'izany ankoatran'izay tena antondihany eto aty tamin'izany fotoana izany dia tsikaritra ihany koa fa nisy tsy fahampiana lalina mihitsy teo amin'ny resaka fisitrahan'ny voafonja rano fisotro madio satria raha ny tatitra sy ny hitanay maso tety zany dia hoe ray tavoahangy ho an'ny voafonja anankiray. Fanamby apetraka amin'izao ny fanafainganana ny famotorana sy ny raharaham-pitsarana mba hatratrarana ny hoe 70% ny olona any am-ponja no voatsara ka ny 30% ambony sisa no miandry fotoam-pitsarana. Ny foto-drafitrasa moa zany dia fatranainy be daholo izy ireo, fa ny esaka zany dia eo amin'ny resaka le hoe faninana ny isan'ny voafonja foana hatrany, ny fanafainganana fitsarana hatrany, eo zany tena hoe ahitana ny vahaolana tsara indrindra mba hahatonga ny hoe fanentana amin'ny isan'ny voafonja ny alehiben'ny trano. Ao anatin'ny politikan'ny ministeran'ny fitsarana ihany koa ny fonja mamokatra. Misy toerana ahafahana manao izany raha teo ny faritra eto Tsiafa
ka irosoana tsy ho ela ny fitrandrahana izay tany azo ambolena anampiana amin'ny ampahany ny sakafo hoany ireo voavonja. Fa nisy vaovao manomboka izao no misahana manontolo ny fikarakarana ny fifidianana eto Madagasikara. Vita androany ny fifamindram-pahefana teo amin'ny birao tranainy no tarihan'ny rakoto manana Yves Hernienne sy ny birao vaovao entiny manda Andriana Arsé Doreta Farsen. Angarahara ny voamera ary misokatra ho an'ny sehatra rehetra mahakasika ny raharaha doublon. Tsy misy doublon reo antota taratasy hita hoy ny filovabao ny seny araony andindinizay. Vary mangatsika ve ny doublon anisy vaovao fanontaniana napetraky ny mpanao gazety tamin'ny filovaovao mitantana ny voamera ny-pirenena mahaleo tena misahana ny fifidianana. Misy karazany roa ny nanambarany atao hoe doublon izay samy tsy hita tao anatin'ny antota taratasy hitan'izy ireo. Fa indraindray manahirana ihany io conceptna doublon io. Misy ny tsy fitovian-kevitra manoloana an'izy io. Ka eto dia alako siny satria ianareo no manontany. Dia ampitiavana no ilazako amintsika. Hoe inona moa le ataontsika hoe doublon. Le doublon ve amintsika dia hoe le olona mitovy ny laharany karapanondrom-pirenena nefa dia olona roa samy hafa le olona. Ny doublon ve amintsika dia olona mitovy anarana, mitovy fanampina anarana, mitovy ny ray aman-dreny, mitovy ny daty nahaterahany, mitovy. Mazava ho azy dia amina toerana roa samy hafa ahitana ny olona io. Raha le voalohany dia amin'ny maha-olombelona dia mety misy lasaka eo mifandikana ny numéro-ny karapanondrom-pirenena araky ny antota taratasy nozerevanay anatin'ny mangarahara tsisy ampenina zany resako aminareo zany ny numéro no mety mitovy fa kanefa kosa tompoko dia lazainay horetany Renanitra ary ao anatiny marina sy ny mangarahara fa ireo olona reo dia olona samy hafa. Zany hoe raha nifidy izy zany dia olona samy manana zo nandehanany nifidy. Le faharoa kosa dia ampanetretena koa no hitenenako an'le olona hoe olona ray izy nefa manakara-mpifidianana anakoa na telo dia araky ny document eo am-pelantananay dia tsoriko aminareo fa tsy nahitanay zay raha ohatra ka izay no ataontsika hoe doublon. Zany hoe zany les inscriptions multiples everiny tsy hanomezana tsiny everiny sasany hoe ho doublon raha izay zany no everiny doublon dia araky ny document nanaovanay famindram-pahefana dia tsy nahita an'izay zay ary tsy afaka ny andainga mahakasika an'izay. Isaky ny folo taona no tokony iroso amin'ny fanavaozana ny lisam-pifidianana ny Madagasikara. Anatin'ny fanitsiana na ny ralina no misy antsika amin'izao fotoana ao anatin'ny fandaharana asa ny andinika ny anatanterahana izany. Ny fangarahan'ny soni no irian'ny rehetra mampana ny mpanao politika ny fahamaroan'ny olony ny fitondrana mandrafitra ity vaomera ity. Ny filoha voafidy rahateo olona napetraky ny filoham-pirenena isolotena ny fitondram-panjakana eo anivon'ny soni. Misy avy ao amin'ny fitondrana ny azo ambara dia izao ny fanendrena ny mpikambana ao amin'ny seni dia didy amandalana no mametra an'ilay izy. Ho anay zany dia voahaza tanteraka ny didy amandalana mahakasika ny fanendrenanay tompoko ary raha eresaka ny etika sy ny moral koa tsika dia izay no antony nanaovanay ny fianianana teo. Aloha tsy dia ny temboalohany dia efa hipetraka ny yaya. Ny paikady ataonay dia andray ny fitokisany vahoaka amin'ny alalan'ny fifanakaloza-kevitra, amin'ny alalan'ny fiaraha-mitantana, amin'ny alalan'ny mangarahara.
Ny farana amin'ny fomba ofisialy androany 6 Desambra ny fotoam-pitantanan'ny Rakotomanana Eva Eriniaina ny Zoni miatomboka amin'ny fomba ofisialy androany ny asan'ny birao vaovao natao teny amin'ny biron'ny Vaomera Mahalotena misana ny fifidianana ny fifamindram-pahefana teo amin'ny rotonda. Anatin'ny fizarana faharoa ny fampahalalam-baovao kosa indray ianao izao na ny actu. Fa isan'ny nivohitra tao anatin'ny tatitry ny filan-kevitry ny minisitra Omaly ny fanafoanana ny didim-panjakana laharana 2024 tsipika iray sy dimanjato tamin'ny 17 martsa 2024 manindry ny tale généralen'ny inspection générale de l'État na ny IGE. Rafitra izay misahana ny fanaraha-maso ny fampiasan'ireo volam-panjakana. Antony maro no heverina ho nahatonga izany. Eo alantsika ary ny Antsiprianjay. No esorina tamin'ny toerany Gilles Rabé Arnosy, tale général ny IGE, araka ny tatitry ny filan-kevitry ny minisitra Omaly. Miantsoroka ny fanaraha-maso ny fampiasana ny volam-panjakana, maneran'ireo rafitra rehetra mifanatotra amin'ny asa-panjakana izy. Ny volana novambra lasa teo anefa, efa nilaza ny filohan'ny sindikandreo inspecteur général de l'État fa mienatra ny ireo raharaha omena sahan'izy ireo. Na eo aza nizaka nataony anatsarana ny fomba fiasa. Raha tokony hatratra 4 ka hatramin'ny 4 ao anatin'ny taona ny asan'izy ireo, tena 4 ho 2 izany. Marihana fa efa nangataka fiaonana tamin'ny filohan'ny repoblika izy ireo, saingy tsy nisy valiny izany. Tamin'ny taona 2024 no nisy fiaonana farany teo aminy sy ny filoha Andry Rajoelina. Amin'izao indray, dia noesorina teo amin'ny toerany io tale général ny IGE io, ka mampametra-panontanian'ireo mpandinika ny hoe efa tsy misy intsony ve izany ity sampana mpanara-maso ity. Etsy andaniny ihany koa anefa, dia maro ireo sampana izay milaza fa efa maro ireo raharaha fanaraha-maso nalefa hodinian'ny IGE no tsy nisy tohiny. Mialefa ny fatokisan'ny sampan-draharaha mifamatotra amin'ny fanjakana ny IGE, ka io no anisan'ny mahavitsy ny fanankinana raharaha eo anivon'ity sampana fanaraha-maso ity. Andeha ikisaka ho any amin'ny faritan'ny Tomasina kosa isika. Mianjandroatra ny tady eo amin'ny andaniny sy ny ankilany manoloan'ilay ady tany ao Ambokarivo, Ambody Tandroroa, Tomasina faharoa. Nilaza ho miandry izay taratasy ara-dalàna sy tena mari-potitra avy amin'ny orinasa Filatex ireo vahoaka any an-toerana. Manao antsoavo amin'ny filoham-pirenena ihany koa anefa izy ireo mba hijery akaiky ny mahakasika ity raharaha ady tany ity. No amafisin'ny mponina tao Ambokarivo, Tomasina faharoa hatrany, fa tsy indry azo lena ny fakana an-tanin'izy ireo. Nolazainy ihany koa fa osika ireo taratasy hoentin'ny orinasa manamarina ny fananany tany. Manaiky ny lamina ny mponina, raha toa ka ara-dalàna tsara ny taratasy rehetra ahafahana maka ny tany raha ny nambaran'izy ireo. Ary vonina hifanatrika amin'ny orinasa eny amin'ny fitsarana ihany koa. Ka zay fogna zany zay fifamaha lany fotoankagny ka kitizy iasa zay ataon'ny premium efa ny fagnarahana amin'ny ara-panjakana isakanany ty Filatex ty fefeny taninay ka zany mavory olo maro akito tsy ekenay zany taninay fokon'olo aty omegna karana zany Filatex zany karana milaza tompon'izy zany ka zany izy tsy ekenay ka raha mivoaka ny didim-pitsarana nefa fa milaza fa tsy anay le tany zay ne miala fa tsy avy Filatex ty hiatrika tribunaly. Ia, ka zany zavatra magaga nefa miditra ankeriny aty amin'ny taninay fogna izy. Kolikoly avy lenta izao fakana tany izao ny sasany tamin'ireo vahoaka. Tsy hita be eny ihany ny fiovaovana ataondreo milaza ho tompon'ny tany. Nisy ny didim-pitsarana efa nivoaka izao, nilaza fa azo hivezivezena ilay toerana izay voabahana. Rehefa tonga nefa nivady tany ampiatra ny didy, dia nilaza ny mpitandro ny filaminana fa baiko avy any ambony no nampiarin'izy ireo amin'ny fanakanana ny fidirana ao amin'ilay toerana. Samy orinasa manohana fanjakana na ny premium na ny Enelek zany fa avadika Enelek koa ma le resaka karana de tsy haintegna le resaka politika zay mahakolikoly avolenta azy io. Kolikoly avolenta mihitsy. Ny antony de tsotra. Teo le izy Filatex vetivety eo lasa Enelek. Zao ndray ny hatramin'ny sandarma ty mahagaga anay fa hoe nahazo baiko tsy hampandehany le asa.
le asa tsy mandeha tsy de olana fa le fiarahamonina aiza ho aiza ny mahampitandro filaminana ny mpitandro filaminana hoe tandroka hiaro ny vozona. Tsara ny manamarika fa androany sirampitso no datin'andro voalaza fa andalovan'ny filoha itokan'ireo asa fanitarana ny seranantsambony Tomasina sy ireo fifanaovantsony mpiara-miasa eo amin'ny Madagasikara sy Japon amin'ireo fiara-miasa isan-karazany. Isan'ny mampametra-panontaniana ny rehetra ny hoe ny filoha itokana ny asa fanitarana ny seranantsambo. Ny orinasa malagasy manatanteraka ny asa nefa tsy avela akarano-tany izay tsy maintsy atao anitarana ny seranana. Fa 5 kilao isan-taona sisa no hena ho an'ny olona iray eto Madagasikara hoy ny tatitra avy amin'ny fivondronam-ben'ny orinasa. Ambany ny fahefa mividin'ny malagasy anefa ny vokatra mitobaka. Mila tohana ny mpandraraha madinika, mila tsarana ihany koa ny razan'ny biby. Tandindondoza ihany koa anefa ny fahamaliana ny filana ara-tsakafo noho ny ahitana ny minisitra lefitra misahana ny fiompiana nandritry ny lanonana fanokafana ny fikaonandrom-pirenena ho an'ny fampiroboroboana ny sehampiariana fiompiana. Ijerena ny vahaolana amahana ny olana fiompiana eto Madagasikara ity fionana ity. Mitatitra amintsika ny Antsiprian izay feno ajariana sy kasambola manana. Ny sy fivoarany sehatra ny fiompiana tao anatin'ny 20 taona farany hoy ny mpisehatra. Olana goavana ankehitriny anefa ny fahambanian'ny fahefa mividin'ny malagasy amin'ny ankapobeny. Nanao ezaka ny mpiompy sy ny mpamokatra saingy miena miandala ny tanin'ny fanjifana hoy ny fanazavana avy amin'ny fivondronam-ben'ny orinasa eto Madagasikara na ny GEM mahana voamera manokana misahana ny fambolena sy ny fiompiana. Tsikatra izany amin'ny tanin'ny fanjifan'ny malagasy tsirairay. Mifampiankina amin'ny fahefan'ny mpanjifa ny fahombiazan'ny mpiompy hoy ny fanazavana. Misy olana eo amin'ny resaka fahefa mividy, tsy ampy zany ny mpinana. Faharoa manaraka izany sahirana ny tantsaha indrindrandrindra sy ny mpiompy tamin'ny resaka famenam-parasamanana ireny. Ny antony nidiny ny toeram-pisakafoanana ary ny ena ny fahefa mividin'ny malagasy. Dikan'izany ny ena be zany ny filana nisy ny fatiantoka. Fahatery manaraka izany misy olana amin'ny fahasalaman'ny biby mila vahana. Fahavatra manaraka izany misy ny resaka genetika. Mila tsaraina zany ny genetika malagasy satria tsy maharaka ny fivoarana eo anivon'ny teknôlôjia ny genetika. Dia mila tsaraina zay. Ao koa ny resaka ataontsika hoe financement. Misy an'izay. Eo koa ny resaka fandriampahalemana. Fa ataontsika hoe zava-dehibe, tena zava-dehibe dia mila mpihinana. Ny olana hitanay dia ny fahefa mividy ny mpanjifa. Amin'izao fotoana izao 2 kilao lasaka 2 kilao isan-taona ny fihinanan'ny malagasy henan'akoho. Ny nomby sy ny henan-kisoa dia latsaka ny 5 kilao isan-taona. Ny atody dia 20 atody isan-taona. Ny ronono moa dia 10 litatra isan'olona isan-taona. Tokony ho izy nefa ho an'ny firenena andalam-pandrosoana, tsy tena hoe mandroso be zany fa firenena afrikanina. Ny henan-akoho tokony eo amin'ny 10 hatramin'ny 12 kilao eo, ny atody eo amin'ny 100 isan-taona eo, ny ronono 20 litatra isan-taona. Dikan'izany mbola lavitsika, mbola misy fampandrosoana tokony atao amin'ny sehatra ny fiompiana. Amin'ny mponina 17 tapitrisa, 3 tapitrisa ihany ny manjifa ny vokatra avy amin'ny fiompiana. Raha tiana idina ny vidin-tsakafo, hiakatra ny fahefa mividy, tokony hiakatra ihany koa izany ny famokarana ho hiatran'ny fivondronam-ben'ny orinasa eto Madagasikara. Miankina amin'ny lanjam-bola ny ariary eto an-toerana ihany koa ny ahafahana mampiroborobo ny sehatry ny fiompiana. Efa ampery ny mitady vahaolana rahateo ny ministera misahana izany. Tsara marina fa tsy zavatra ny volovolaina ambola latabatra isika ho hitiny eto amin'ity sehatra ity ho valide ny mpisehatra. Fa fikaondo zay atao akana indrindrandrindra ny hevitry ny mpisetra rehetrarehetra manerana Madagasikara. Mialohan'izao fikaondo ataontsika zao efa nisy ny fikaondo isaparitra na fanasady nakana ny hevitra ny solotena ny mpiompy zay tsy afaka andeha aty dia fa azo sady zao amin'izao fotoana zao ny hevitra ireo tatsaha manerana Madagasikara ary izany hevitra izany dia hoentina koa hidinihana eto amin'ity CCIVA ty amin'ny teloana manaraka zao. Resantsika ny aretin'omby zay mitondra fesana amin'izao fotoana zao ny mpiompy eto Madagasikara mitondra fatiantoka ary mety ho demotive raha izany lazana azy ireo mpisehatra anatin'izany.
Tontosana mandritra ny 3 andro eto Antananarivo ny fikaonandoham-pirenena ho an'ny fampandrosoana ny fiompiana siatra iray mampiana ny toe-karena ny fiompiana ka mila arenina hoy ny loholona lohabary-andasy arahana ady hevitra sy dindinika ary famoahana ny fanapahan-kevitra no atao mandritra izany. Ivadika amin'ny vaovao mahakasika ny valanaretina Covid-19 kosa indray isika. Faritra telo eto Madagasikara amin'izao no tena hipariahany valanaretina isan'izany eto Analamanga. Fampivoan'ireo marary aloha no fepetra noraisina ankoatra ny fanamafisana ny fepetra sakana araka ny votra tao anatin'ny tatitry ny filan-kevitry ny minisitra Omaly. Tsy nisy kosa ny fanentanana amin'ny fanaovam-baksiny na dia nisy arany vinana petraka ho tratrarina amin'ny tahan'ireo nisitraka vaksiny ho an'ny taona 2024. Dia raha antsika arany antsiprian'izay. Araka ny antotanisan'ny voaka tamin'ny farany herinandro lasa teo. Eto Analamanga ny 1.70 amin'ireo marary ny Covid-19. Ao eto Matsiatra kosa ny 7.70 ary ao Vakina Karatra ny 4.70. Ireo faritra telo ireo no nahitana tranga be indrindra manerana ny nosy. Miisa 3.50 kosa amin'izao ny olona naramaso etsy amin'ny village Voarandota-Penanga. Tranga veto an-toerana avokoa ny ankamaroany araka ny voalaza tao anatin'ny tatitry ny filan-kevitry ny minisitra Navoaka Omaly. Fepetra noraisina ny fampiboana ny marary mba ho fisorohana ny fianaka ny valanaretina. Isan'ny votra tao anatin'ny tatitra ihany koa ny fanentanana ny rehetra ampiasa ireo karazana CVO mba ampiakarana ny hery fiarovana. Vao tamin'ny alatsinainy lasa teo no nisitraka vaksiny Janssen miisa 3 alina sy 3 hetsy fatra avy amin'ny fanjakana Amerikanina ny fanjakana Malagasy. Mpanao vaksiny manodidina ny 5,5 alina sy 4 hetsy no andrasana hatramin'ny farany taona 2024 mba hanatratrarana ny vinana petraka. Olona vita vaksiny iray tapitrisa ho an'ny taona 2024 hoy ny avy eo amin'ny Ministeran'ny Fahasalamam-bahoaka. 2,4 alina sy 7 hetsy izao ny fatram-baksiny azon'i Madagasikara. Mponina miisa 2,4 alina sy 5 hetsy no vita vaksiny tanteraka hatreto, izany hoe mbola ny 2,2 isanjato ny mponina malagasy izany. Tsy tafiditra tao anatin'ny tatitry ny filan-kevitry ny minisitra nefa ny fanentanana ho an'izay fanaovam-baksiny izay, fa ny CVO indray no nahasehatra ho amin'izany. Izany eo amin'izay vaovao ny Covid-19 izay hatrany isika. Ny fatra fahatelo amin'ny vaksiny no mety hatohatra ny variant Omicron avy any Afrika Atsimo. Manainy amin'ny mety isin'ny fioaran'ny fatra ao amin'ny vatan'olombelona ny firopiaro ny zon'olombelona manoloana izay. Amin'izao, efa eo ampamola volana vaksiny vaovao ireo manam-pahaizana anohitra ity vaksiny ity. Ary amin'ny volana martsa ho avy izao no vinavinaina ho aparitaka izany. Dia raha antsika ry ny fanampanazavana mahakasika izay. Ny fanaovana vaksiny fatra fahatelo no mety hatohitra ilay variant vaovao Omicron avy any Afrika Atsimo raha ny nambaran'ny orinasa BioNTech. Ity variant vaovao ity dia azo avy amin'ny fikambanan'ny variant maromaro efa nisy teo aloha. Tsy mahatohitra ity variant vaovao ity noho izany ireo vaksiny efa miparitaka amin'izao izay fatra indroa miantona monja. Mampitandrina ireo siantifika ny fitsarana avo ny firenena mikambana izay miaro ny zon'olombelona mahakasika ny mety isin'ny fioaran'ny fatra ao anatin'ny vatan'olombelona. Raha ny nambaran'ireo tompona andraikitra eo amin'ny firenena mikambana miaro ny zon'olombelona ireo, tsy tokony ho terena ny olona iray hanao vaksiny na mety tera-doza ho an'ny hafa aza ny tsy fanekeny izay. Efa mitady vaksiny vaovao ireo siantifika amin'izao anoherana manokana ity variant vaovao ity. Amin'ny volana martsa ho avy izao no mety ahavitany sy ahafahana hanaparitaka azy. Mialohan'izay, mbola andalo andrana maro samihafa nefa ity vaksiny vaovao ity. Fa vaovao ho an'ireo mpankafy kolontsaina aziatika, koreana sy japoney kosa indray. Andray anjara etsy amin'ny hetsika Gyosho andiany 10 ny 17 sy 17 Desambra ho avy izao ary amin'ny foire fou de Noël andiany 4 ny 20 ka hatramin'ny 4 ny volana Desambra ho avy izao etsy amin'ny plaza Ampeflony Egyoshop. Entana vaovao be sy tsara kalitao indray no atolotry ny Egyoshop azo atao fanomezana tsara amin'ny fety ny Noely. Dia raha antsika ary ny antsiprian'izay.
ho hitanao mandritra ny hetsika roa lehibe eny amin'ny plaza Ampefilo indray ny Egyo Shop na tonga entana marobe mahakasika ny horonan-tsary miaina japony indray izy ireo. Tolotra azo jifaina tsara ho atao fanomezana amin'izao fety ny krismasy izao. Ny 17-18 décembre ho avy izao dia manana stand ao amin'ny hetsika Egyo Shop izay totosanao amin'ny plaza amin'ny 17-18 décembre io manomboka amin'ny 9 ora maraina hatramin'ny 10 ora hariva ary aorianan'izay dia mbola mandray anjara amin'ny foire fou de Noël ao amin'ny plaza ihany koa ny Egyo Shop miaraka amin'ny tolotra sy ny zavatra marobe momba ny kolotsaina koreana sy ny kolotsaina japonais dia ny manga sy ny K-pop moa zany izany lazako izany. Tena tsara be mihitsy ireto natao hoe des cadeaux de Noël ary tena hoe mahafapo be tena mahafinaritra be ary tena hoe tsy misy raha tsy atao amin'ny Egyo Shop irery ihany. Karazana figurine zao dia anisany hoe tena tiany ankizy sy ny tanora izy tony mety be ho an'ny zanatsika ry ray aman-dreny izay fantatsika hoe pakafy mpijery manga ny zanatsika dia afaka vidianana an'ireto karazana figurine ireto anisany hoe avao tonga ireto figurine ireto ary amin'ny endriny tena tsara dia tsara tokoa ankafizin'ny pakafy an'izay manga izay maro isan-karazany ny zavatra hitantsika aty amin'ny Egyo Shop raha tsy tena hoe sakado ihany koa mbola disponible tsara ny nay ny sakado ny cartable moa zany dia amin'ny kalitao tena hoe faran'izay tena tsara mihitsy ary tsy simba vetivety ny nay raha izay hoe kalitaon'ny cartable izay hita ato amin'ny Egyo Shop. Ny suite ihany koa azo anaovana rehefa hoe tsy te hitondra elo afaka mividy suite misy karazany be dia be ny katana ihany koa afaka atao objet de collection ny gourde thermos afaka hitondrana rano na hoe mangana K-pop moa zany izay sary tianao sy ankafizinao afaka jifaina ety avokoa izany rehetrarehetra ny kiraro satria misy karazana kiraro ihany koa aty amin'ny Egyo Shop misy sarina manga ao ihany koa moa zany ny portefeuille ny trousse ny cache-bouche maro isan-karazany tena hoe be dia be raha ho tany sako hoe dia lany fotoanantsika fa hoe tongava aty amin'ny Egyo Shop misokatra ny alatsinainy hatramin'ny sabotsy manomboka amin'ny 8 ora maraina hatramin'ny 10 ora hariva. Ankoatra izay manana karazana entana mahakasika ny kolotsaina koreana koa ny Egyo Shop amin'ny kalitao tsara sy avolenta hatrany. Na article sy godisy momba ny kolotsaina koreana ihany koa ny Egyo Shop ny resaka K-pop moa zany tiako antitra teriny io nisy teo ny manga fa tena hoe natonga arrivage sy nouveauté ana thermos izay gourde thermos anisany tena hoe afantarantsika ny Egyo Shop izany gourde thermos izany afaka hitehirizana rano tsara mihitsy na hoe glacé sa mafana fa tana tsara ilay température tena ilainao zany izay hoe thermos atao amin'ny Egyo Shop izay misy Blackpink moa zany izy ty tahaka izao misy ihany koa BTS anisany hoe groupena K-pop tena ankafizitsika amin'izao fotoana moa zany raha ny hoe Blackpink sy BTS izay. Akoatra izay ihany koa dia mbola disponible tsara mihitsy ny LED stick anisany hoe des cadeaux tena tsara be mihitsy amin'izao fetiny Noël izao dia misy LED stick Blackpink zao atao amin'ny Egyo Shop misy ihany koa ny LED stick BTS hitantsika ato amin'ny Egyo Shop. Ny portefeuille ihany koa dia anisany hoe arrivage be dia be misy karazany be dia be raha ireo groupena K-pop tena ankafizitsika zany dia hitantsika amin'ny Egyo Shop daholo na BTS na Stray Kids na Twice na Blackpink na ITZY maro isan-karazany fa dia hoe tonga avy aty nareo raha ho tany sako hoe dia lany fotoana fa ny tena mety indrindra manontany ao anaty page Facebook ny Egyo Shop na manantona mivantana ety aminay ety amin'ny Canasette ety Akorondrano na ihany koa dia tonga any amin'ny Egyo Shop 17-18 décembre avy izao en plaza na ihany koa amin'ny foire fou de Noël ny 20 au 24 décembre mbola ao amin'ny plaza ihany. Ampatsahivina ary fa ny 17 sy 18 décembre izao ny Egyo Show anasongadina ny kolotsaina aziatika sy ny kolotsaina geek. Ny 20 décembre hatramin'ny 24 décembre kosa ny foire fou de Noël andian'ny faefatra samy ao amin'ny plaza Ampefilo avokoa no atao ireo hetsika ireo. Efa mikarakara fifaninanana atsaran-tare ny Miss Manja atao amin'ny 12 ny volana Desambra ho avy izao ny fifantenana natokana ho andreo malagasy monina any Frantsa moa ity fifaninanana ity ary hitondra avy ny santany Madagasikara izay lany ao anatin'izany. Nianara Solarmanana sy Miss Razafinjatofo. Miss Manja fifaninanana iray natao ampisehoana ny hakantony tovovavy malagasy. Ireo tovovavy monina ny Frantsa sy ireo firenena Eropeana no tena tiliana anatin'izay sy andray anjara anatin'ny fifaninanana. Fampiroboroboana ny kanto eo amin'ny sehatry ny iraisam-pirenena no tanjona anatin'ity hetsika ity. Efa misy mpandray anjara miisa 9 anatin'izay. Jelany io
zay laha misy manao tsy hoe misy diaspora satria manko hoe mipetraka ny ivelany tsy izay fa misy ho an'ny malagasy rehetrarehetra misy ho an'ny Madagasikara. Ody eto an-tanindrazana izay salotra ny misy manja ary hitondra ny anjara birikiny eto ihany koa. Hiady amin'ny herisetra mianjady amin'ireo vehivavy toazy ny tenany. Amin'ny 1 ny volana Desambra no tanterahana ny fifantenana ny misy manja 20 sy 20 anatin'ity andiany fahaenina ity. Efa maro ny salotra ny satany misy manja tao anatin'izay. Efa nampiroborobo ny sehatry ny filatrona teto Madagasikara izy ireo. Eo ihany koa ny fanatanterahana nandrombaka ny amboara ireo asa sosialy anampiana ireo vehivavy toazy. Tsy ny hatsarana sy ny alavana rery ihany anefa no singa ilaina anatin'izay. Hojerena akaiky ihany koa ny fitondratena sy izay tena tanjon'ireo mpandray anjara tsirairay amin'ny fiainany. Mila manana tetikasa anatsara ny fiainany fa indrindra ny fiainany mpiarabelona aminy sy ireo iray tanindrazana amin'ny mpandray anjara tsirairay. Ilay andrombaka ny amboara amin'ity taona ity dia anohitra ny herisetra mianjady amin'ny vehivavy toazy. Andeha hipitany amin'ny maresaka iraisam-pirenena kosa indray isika. Ny afaratra amin'ny fametrahampialan'ny Prime Ministra mihitsy ny hetsika nataon'ny vahoaka tao Burkina Faso manoloana ny fanafian'ny jihadista any an-toerana. Mialohan'ny vahoaka tsy mandray andraikitra tandrify azy ny fanjakana manoloana ny zava-misy any an-toerana izay nahatonga azy ireo hitroatra hidarika hetsika maneho tsy fankasitrahana ny fitondram-panjakana. Leo rahantsika ary ny antsipak'anjay. Au Burkina Faso, le Premier ministre Christophe Joseph-Marie Dabiré a remis sa lettre de démission au président Kaboré. Nametraka ireo antonta taratasy fametraha-pialana amin'ny maha-Prime Ministre azy i Christophe Joseph Dabiré omaly. Antony nahatonga izany ny hetsika mananao tohivakana izay nataon'ny vahoaka manoloana ny fomba fanoheran'ny fitondram-panjakana ireo jihadista izay miverimberina any an-toerana matetika. Na izany aza namela afatra ho an'ny vahoaka tao amin'ny page Facebook niany ny Prime Ministre izay nilaza fa tokony hotohanana ny filoha ary tokony irahina ny rehetra ho fanoherana ny jihadista mpanao herisetra. Efa mbolana maro no nanameloka ny tsy fanoheran'ny fitondram-panjakana ny herisetra tao amin'ny jihadista ny vahoaka tany an-toerana. Mpanao fihetsiketsehana anjatony maro no nidina an-dalambe nanamarika ny tsy fankasitrahana izany tamin'ny volana Novambra lasa teo. Ary efa nitaky ny fametraha-pialana ny filoha mihitsy aza. Hetsika izay nandratrana olona 10 teo eo ka ankizy ny iray ary mpanao gazety ny 2. Mariana fa manodidina ny 2,000 no lavo ary hatrany amin'ny 1,4 tapitrisa no tsy maintsy nafindra toerana nanomboka tamin'ny taona 2012 araka ny fanazavana. Vao tsy ela ihany koa no nisy fanafiana tobiny zandary tany an-toerana mahakasika ity raharaha fanafian'ny jihadista ity ihany. Nahafatesan'olona miisa 750 ka mpitandro ny filaminana ny 350 amin'ireo laviny jihadista mitampiadina ireo. Izany eo amin'izay maresaka iraisam-pirenena izay hatrany isika. Ampitaindavitra ny fanatanterahana ny fihaonana tampon'ny demokrasia karakarain'ny États-Unis androany alakamisy sy raha ampitso azoma 10 volana Desambra. Firenena 10 maneran-tany no mandray anjara amin'izany. Ahitan'ireo firenena tandrefana tsara fifandraisana amin'ny États-Unis. Tsy hita ao anatin'ireo lisitry ny firenena mpandray anjara kosa etsy ankilany i Russie sy i Chine. Tsy isan'ireo mpandray anjara amin'ny fihaonana an-tampony resan'ny demokrasia karakarain'ny États-Unis, i Chine sy i Russie ampitan-davitra ny fihaonana noho ny vahan'aretina Covid-19. Nanambara ny sekretera-mpanjakana misanan'ny filaminana sy ny demokrasia ary ny zon'olombelona ao États-Unis fa oran'ny demokrasia izao ka tsy misy ayahinona. Misedra fampitahorana amin'izao fotoana ireo mpandala ny demokrasia maneran-tany rehetra ho hiatrany izy. Solotenam-panjakana avy amin'ny fikambahana tsy miankina amin'ny fanjakana, solotenan'ny orinasa sy fikambahana mpanao soa ireo voasy. Niteraka adihevitra lehibe ny tsy fahitana ny Russie sy Chine tao anatin'ny lisitra. Firenena sokajin'ny filoha Joe Biden ho mpanao jadona. Fomba fisainana mifono ady mangatsika indray izany hoy ny masoivo Rosiana Sisino tamin'ny faran'ny volana Novambra tamin'ny gazety iray.
mametra-pantena ihany koa ny fanasana ireo firenena nahitana tranga mampiayay amin'ny fanitsakitsahana zon'olombelona sy osoka ara-pifidianana. I Iran sy Iran irery izao no firenena avy ao Proche-Orient nahazo fanasana. Nanomboka androany ary ifarana rahampitso ity fiona an-tampony ho an'ny demokrasia miainga avy ao Etazonia ity. Rehefa ho an'ny vaovao doka varotra kosa indray méga de stockage, varotra fampirantiana ahitana ireo kojakoja ilaina amin'ny andavanandro. Manomboka androany ka hatramin'ny faha 1 volana Desambra ary ny fotoana etsy amin'ny Palais des Sports Mahamasina. Ho an'izay mila akanjo, kojakoja ilaina ho an'ny fikarakarana tarehy sy ny volo, na ihany koa mitady kojakoja manokana ho an'ny zanaka, ny méga de stockage no mety aminao. Méga de stockage, varotra fampirantiana atao ao amin'ny Palais des Sports Mahamasina manomboka androany hatramin'ny faha 1 volana Desambra ho avy izao. Ye, ahitantsika karazan-javatra be dia be ato amin'ny méga de stockage, ahitantsika kilalao, ahitantsika akanjo, ahitantsika kiraro, ahitantsika poketra, ahitantsika firavaka, ahitantsika sakafo ihany koa, ahitantsika kilalao manentana antsika rehetrarehetra avy aty méga de stockage. Misy stand miisa 80 ao amin'ity méga de stockage ity. Hitanao ao amin'ny méga de stockage avokoa ireo kiraro, akanjo, kilalao, misy ranomanitra sy firavaka ihany koa hitanao ao amin'ny méga de stockage. Hitanao ao ireo entandreo amin'ny vidiny mirary dia mirary nefa tsara kalitao. Tamin'ity andiany fahen'ity nomena fahafampo manokana ireo mpifoka sigara. Misy vatomamy natokana ho an'ny sigara izay manome hanitra voankazo mamy. Izy fianambidy hatramin'ny 500 isan-jato ny vidin'entana hitanao ao. Amin'ny méga de stockage an'izay dia sady en promotion daholo ny ankamaroan'ny zavatra atao méga de stockage no amin'ny qualité le tena tsara daholo na kilalao na ny akanjo zavatra rehetrarehetra ilaintsika amin'izao fety izao hitantsika aty amin'ny méga de stockage daholo. Manomboka amin'ny 20% ka hatramin'ny moins 55% ny promotion atolotra ny mpandray anjara ato. Manentana antsika rehetrarehetra tonga aty amin'ny méga de stockage atao amin'ny Palais des Sports Mahamasina milakamisy izy masabotsy izao manomboka amin'ny 7 maraina dia misokatra amin'ny vavahady ny vididirana arivo ariary ka dia manasa antsika rehetrarehetra ho avy aty indrindra ho an'izareo mbola tsy nahazo kilalao krismasy tonga avy aty na fitaovana ilaintsika amin'izao fety izao dia tonga avy aty amin'ny méga de stockage fa sady mahazo ny morontsika nefa mahazo ny tena kalitao tena tsara. Eny amin'ny Palais des Sports Mahamasina ny fotoana manomboka androany hatramin'ny faha 1 volana Desambra. Dia izay ihany koa namarana ny fampahalalam-baovaontsika tamin'ity takariva ity tombo-kilasy tomboko vavy. Toy ny mahazatra anao hatrany ny famelohany tena isarantsika dia hoaroso aminao sahady ny vinan'ny mety ho toetry ny andro ho an'ny rahampitsy zoma. Any amin'ny tapany avaratry ny nosy any avy hatrany tombo-kilasy tomboko vavy no hanomboantsika amin'izay vinan'ny mety ho toetry ny andro izay ifandimby ny rahona sy ny masoandro ho Savasiana. Eo anelanelany 20 degré Celsius ka hatramin'ny 4 degré Celsius ny maripana. Hodandrifindrahona ho Boeny sy Melaky. Ifandimby kosa ny rahona sy ny masoandro. Eo anelanelany 4 degré Celsius ka hatramin'ny 4 degré Celsius ny maripana. Ifandimby ihany koa ny rahona sy ny masoandro ary hoarahin'orana ho an'loatra mangoro. Hodandrifindrahona sy hoarahin'orana analanjorofo ary hodandrifindrahona kosa ho Antsinanana. Eo anelanelany 1 degré Celsius ka hatramin'ny 1 degré Celsius ny maripana. Ifandimbiasan'ny rahona sy ny masoandro ary hoarahin'orana ihany koa ao Bongolava. Hodandrifindrahona any Tasy Analamanga ary hoarahin'ny Rotsakorana izany ao Vakinankaratra. 9 degré Celsius ka hatramin'ny 13 degré Celsius ny maripana. Ibalika ny masoandro ao Morony Mania, hodandrifindrahona ao Matsiatra Ambony sy Atsimo Atsinanana. Ifandimby kosa ny rahona sy masoandro ao Orombe sy Vatovavy Fitovinany. Ho an'ny faritanin'ny Toliara kosa indray, hodandrifindrahona ao Menabe. Ifandimby ny rahona sy ny masoandro ao Atsimo Andrefana, Androy ary Anosy. Eo anelanelany 4 degré Celsius ka hatramin'ny 4 degré Celsius ny maripana. Dia ny vinan'ny mety ho toetry ny andro ihany koa tombo-kilasy tomboko vavy no namarana ny fiarahantsika ho an'ity takariva ity. Ankasitrahako feno ianao naharitra niaraka taminay teto hatramin'ny farany. Mametraka ny veloma mandra-pita fa ho manaraka indray. Veloma tomboko.
débat tellement, des actualités uniques, dynamiques et renversantes dans le JT. Glisse. Découvrez les nouveaux soins capillaires adaptés à vos besoins. La qualité professionnelle pour vous. Schwarzkopf. Probat, la puissance qu'il vous faut. Disponible dans toutes les stations Jovena. Disponible chez Chamsoul. Disponible chez les distributeurs agréés dans tout Madagascar. Bijouterie Panso vidy volamena mivarotra sy manamboatra firavaka volafotsy sy volamena sahaza ho an'ny rehetra manatona ao amin'ny galerie 9 Tsaralalàna box 8 na building complexe Ampiflo. Matezatol manolotra anao ireo entana azo antoka sy mora indrindra ho aminy tolondulé, galvabac, tuile siam amin'ny loko sy refy izay tiavanao azy. Matezatol ho amin'ny fanorenana maharitra sy mateza amin'ny vidiny tena mirary. Aza matahotra, vetivety ireo tasy dia afaka alona fotsiny, tsy mila mikosika be intsony, tena mora madio ny lamba, manitra sady tsy manimba tanana ny vovon-tsavony S23. 12 taona mihoatra ve ianao? Maniry ianao vaksiny miaro amin'ny coronavirus? Aza misalasala ary manatona avy hatrany ireo toerana voatokana anaovana vaksiny any amin'ny faritra sy distrika misy anao na mbola tsy nisoratra anarana azy. Mitondra kara-panondro, tongava fa tombotsoa anao sy ny ankohonanao ary ny manodidina anao ny fahavitanao vaksiny. Vaksiny mahomby sy azo antoka ny ampiasaina eto amin'ny firenetsika.